Fifaliana indray no anoloako ny arahaba ho anao manjoy ny fahitalavitra MaTV amin'izao alina izao. Ampanajana ihany koa no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao. Androany voalohan'ny volana May no anamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa na ny fetin'ny asa. Nanamarika izany ny mpiasa malagasy niaraka tamin'ny sindikan'ny mpiasa tamin'ny alalan'ny diabe ny angatety sy antanymena be Tsaramasay hatreny amin'ny kianjana Larobe. Karnavala ny angatety antanymena be Tsaramasay niazo an'ny Larobe no nanamarian'ny sindikan'ny mpiasa sy ny mpiasa malagasy miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa na ny fetin'ny asa tamin'ity androany voalohan'ny volana May ity. Hita navitrika tokoa ireo mpiasa satria nahatsapa izy ireo fa betsaka ny zon'izy ireo izay voahitsaka. Mpiasa malagasy leo ny fitotonga ny fahefamividy io no loahevitra nentina nanamariana ny fetin'ny asa androany. Raha avy ny mpiasa rehetrarehetra aloha zany manerana ny Madagasikara nahatratra ny andron'ny voalohany volana mety zay andro natao ny fetin'ny asa zay zany. Faharoa dia loahevitra no resahana amin'ity zany de hoe mpiasa malagasy leo ny fitondrana ny fahefamividy satria tena mangefiro ny mahazo ny mpiasa malagasy amin'izao fotoana izao. Tsy ny mpiasa ihany moa zany fa imianjady amin'ny vahoaka iray manontolo ilay izy, fa amin'ny maha hoe fetin'ny asa azy a dia ny mpiasa moa zany no tena resahana eto. Tena mangefiro satria inona ny antony? Ny antony dia tsotra ihany no hoe ny karama tsara raha misondry ary tsy maharaka mihitsy a ny fiakarany fitompiainana zay moa zany mahatonga an'le hoe mitotonga na tanteraka mihitsy ny fahefamividy. Tena hoe miarabany mpiasa manerana any mihitsy a de nietahitany mpiasa asa mieritra karama mavelo zay nietahitany mpiasa zany amin'izao satria latsaka katerena ny mpiasa amin'izao hoe tsy mahavela ny karama raisiny. Fiainana zany e midangana amin'ny sonotra andro manana vidim-piainana efa ny karama mpiasa mitotongana ambany de asa mahavelona no taky ny mpiasa karama mahavelona zany de anentanana an'izay tompona andraikitra amin'ny ambony rehetra hoe jereo ny mpiasa malagasy e indrindraindrindra ny mpiasa prive io moa zany miakina amin'ny mpampiasa sy ny tompona andraikitra any ambony any io fa raha nietahitan'ny mpiasa ve moa raha zao vidim-piainana zao na mbola ataontsika hoe 1 million dariary ary raha amin'izao vidim-piainana zao tokony fa miakina amin'ny zava-misy any io de tokony hifampijeran'izay zany ny mpanjakana sy ny mpampiasa hoe ohatra ny ahoana ny jerena ny mpiasa satria ny vidim-piainana vary zao 5 million ankapoka tokony akina amin'izay. Le andron'ny fanamariana ny fetin'ny asa ohatra zao moa zany ho anay a anatin'ny fikambanana izay karianay de ny fikambana taxi a sady fanehoana firaisankina amin'ireo mpiasa malagasy rehetrarehetra moa izay kokambana ao anatin'ny SSM de fanehoana firaisankina aloha le izy voalohany indrindra ho anay. Faharoa ny fetin'ny asa de fotoana anankiray anaovana fampafantarana ny fitakiana rehetrarehetra amin'ny tompona andraikitra isatokony ka zahay manokana ao anatin'ny sehatra misy anay manana fitakiana marobe mbola tsy voavaly hatramin'izao a de ireo fotoana ohatra amin'izao zany noretina ianehona ny zao rehetrarehetra. Mbola ao anatin'ny fanavaozana moa hatreto ny lalàna mifehy ny asa eto Madagasikara.